Autostore à l'Arby vous présente Mécamag. Salama daholo ary misaotra anao mbola misafidy ny Cool TV hatrany atao anatin'ny fandarana Mécamag. Ndao andeha atolotra anao ireo fandaharam-potoanantsika ho amin'ity androany ity. Voalohany dia anaraka ny ika farany mahakasika ny SSV indray isika dia tsy izany fa ny Polaris RZR XP Turbo. Manarak'izay dia misy ihany koa ny fanolorana ny fanazavana bebe kokoa mahakasika ny Karting Premier Grand Prix izay ho tontosaina ery amin'ny SRK Immersia Tosika amin'ny alahady faharoa ambin'ny folo volana May ho avy izao. Ary farany dia ho arahantsika eto ny 3e manche du championnat de Madagascar des slaloms nikarakarain'ny Azatana tery amin'ny circuit TMF Ivato. Koa manasana ho ary anaraka hatramin'ny farany ny fandaharana. Le monde des SSV accueille le Polaris RZR XP Turbo S. Ce nouveau modèle annoncé par le constructeur le mois de juin dernier est arrivé à Madagascar. Les arguments avancés par Polaris résident au niveau des améliorations des équipements et de la technologie. Il s'agit notamment de ses pneus de 32 pouces et le profil général du véhicule qui se révèle imposant sur le plan technique. Notons également l'armature qui se base sur un châssis robuste et un garde-sol prononcé, soit environ 40 cm. Le constat est le même sur le plan de la suspension. Le RZR XP Turbo S est équipé d'une suspension intelligente active Gratte Dynamics avec 63,5 cm de débattement. Cette suspension est réglable sur 3 niveaux, confort, sport et dur, le tout dépendant du style de conduite et du terrain sur lequel l'engin évolue. Derrière le look général plutôt menaçant de ce RZR XP se terre une cabine à la fois précise et instinctive. Siège baquet, harnais à 4 points, un volant Sparco standardisé ainsi qu'un tableau de bord tactile Ride Command sont censés offrir un confort de conduite optimal. Ajoutez à cela la présence de divers bidules technologiques comme un GPS intégré, une caméra de recul en option, USB et Bluetooth 2.0 et la Dynamics Vision permettant de surveiller les activités de la suspension et on obtient un engin conçu pour les compétitions sur le papier. Un essai sur terrain confirmera l'ensemble de ces fiches techniques qu'on admet alléchantes à première vue. Aucun tarif n'a été communiqué pour le moment, mais on pense que cela avoisinerait les tarifs du haut de gamme des SSV. Les suspensions se prononcent de ce fait. La Fédération du sport automobile de Madagascar, FSAM, vous présente le premier Grand Prix de karting. Ny zava-baovao amin'ny premier Grand Prix ana karting dia ao amin'ny sokajy élite zany. Misy ny Elite Evo, Elite Max. Moteur roa samy hafa reo fa samy manana ny hanitra ho azy ary samy manana ny pilotiny koa reo nefa. Misy miverina, misy vaovao. Dia ny senior mbola eo ihany koa ny senior fa ny senior koa misy Max. Misy Evo. Dia ao anatin'izay koa ny ankizy, ny cadet sy ny minime. Betsaka no zava-baovao, surtout resaka matériel. Mivoatra be
ka tsy mitovy amin'ny tamin'ny herintaona zany ny championnat amity vao manomboka izy io dia tena eo no ahitantsika ny zavatra nivoatra na ho anay ary mbola misy surprise ihany hoe inona no ataon'ireto pilote reto satria misy niova catégorie koa misy comptage de points ho an'ny tsirairay mihitsiny ho an'ny catégorie tsirairay misy comptage de points dia misy championnat isaky ny catégorie recommandation ataoko dia ny FSAM moa dia manana an'le action for road safety zany hoe ny momba ny sécurité fitandremana eny an-dalana moramora ihany satria izay ny slogan ny circuit du maire Tsiatosika hoe ny la route n'est pas un circuit de vitesse zay ray fanentanana faharoa tongava maro fa ao amin'ireo mpanamory na ny kely na ny lehibe ireo dia misy ny hoavy ny sport mécanique rehetra eto Madagasikara koa dia tongava maro fa ny fafinaretana azo ny rivotra madio iainana. La Fédération du sport automobile de Madagascar, FSAM, vous présente le premier Grand Prix de karting. Comptant pour la première manche de championnat de Madagascar de karting, le dimanche 12 mai 2019 au circuit du maire Tsiatousk à partir de 9h. Partenaire SRK, FIA Action for Road Safety, média officiel Cool TV, Cool FM. Tontosan'ny sabotsy fahaefatra sy ny alahady fahadimy ny volana May lasa teo ny 3e manche amin'ny hofedinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja slalom izay nokarakarain'ny club Azatana. Tetsy amin'ny circuit TMF Ivato no nanantanterahana izany. Normage ireo mpifaninana tamin'ity lalao ity ary nahitana andriambavilanitra telo tamin'izany. Nahitana mpifaninana 320 ny teo amin'ny catégorie 2 roues motrices, 3 ny teo amin'ny cross-car ary mpandray anjara 2 no teo amin'ny 4 roues motrices. Somary niena ny fahavitrihana teo amin'ny 4 roues motrices raha oharina tamin'ny teo aloha e. Natao sakana nefa izany fa dia nafinaritra foana ny spektakla naseho an'ireto mpanamory reto atsika, indrindra teo amin'ny zalahy team C2. Course poursuite no natao tamin'ity slalom 3e manche ity, ary ny fotoana tsara indrindra tamin'ny piste A sy ny piste B no nanaovana ny cumul de temps ary io no vokatra farany. Zay no elary fa andeha ho jerevantsika ireo vokatra isan-tsokajiny. Catégorie M10 no anomboantsika azy. Nanjakan'ny team C2 ny telo voalohany teo amin'ity catégorie ity. I MIG mitondra Citroën C2 Club TMF no teo amin'ny lalana voalohany. Izy ihany koa no nanao ny meilleur temps tamin'ny 3e manche ity ary nipetraka ho lohany hatrany teo amin'ny catégorie espoir sy ny classement général. 3 minutes 56 secondes 46 centièmes no nataony tamin'izany. Voalohany indrindra misaotra an'Andriamanitra satria nanome résultat tsara izy dia misaotra ny organisateur fa nafinaritra ny organisation dia misaotra ny mpijery tonga maro, misaotra ny officiel koa ny asa mafy. Dia tamin'ity slalom ity moa nafinaritra be satria voaloha sy faharoa izay sy le raha alahaka
dia falo anazy aho sady miara-mifaly eo zay. Au niveau an'ny tômôbila tsisy problème mihitsy, isaorana be dia be ny ray aman-dreny alohany dia isaorana koa ny préparateur. Faniry izay rahalahy ny Mika ihany no teo amin'ny larana faharoa, ary faharoa ihany koa izy teo amin'ny kategoria espoir izay misy azy. Raha niezaka nianatsara ny fotoana vitany izy dia tsy tratra ny intsony ka izao izy lasa faharoa izao. Teo amin'ny larana faharoa koa no misy azy tamin'ny classement général. Nafinaritra be ny lalao combat be teo amin'ny première place fa nafinaritra ka ny organisation tsara be, ny lalana tsara be dia misaotra nareo rehetrarehetra izay nanotrona sy ny organiser fa nafinaritra. Teo alafon'ny fiara nety be tamin'ity weekend ity tsy nisy problème fa afaka niady tsara. Raha ny Yard mitondra Citroën C2 avy ao amin'ny club Asakm nanenjika mafy ary teo amin'ny andro faharoa ka sendra ny olana mekanika raha 50 metatra tsihiditra ny arrivé ka dia izao lasa fahatelo izao teo amin'ny classe M10 ary fahaefatra kosa teo amin'ny classement général. Troisième manche, tsy hitako izay tena tenenina raha iny tapaka transmission alohan'ny arrivé iny, nefa efa nentinentiny, efa nanomboka nentinentiny teny amin'ny trajectoire sy any amin'ny fasahina satria mbola tsy tena tsy nanisy ny fasahina fa natatahotra dia nefa niny tapaka transmission 50 mètres sa 20 mètres alohan'ny arrivé dia iny ny vokany iny. Manaraka mety atao metimety kokoa ngamba zay. Maly koa tapaka ny câble fa iny tsy dia nanenina zay ihany. Stan avy ao amin'ny club FMMSAM no teo amin'ny larana fahaefatra teo amin'ity classe M10 ity miaraka tamin'ny Peugeot 106. Eo amin'ny classe M11 kosa indray dia nanjaka ny Fred izay ao amin'ny club Asakm ary mitondra Peugeot 206 ny larana voalohany. Ny Fred koa no nanao ny 3e meilleur temps tamin'ity ary teo amin'ny larana fahatelo no nisy azy tamin'ny classement général.
Tsara be androany ka nafinaritra be somary namofoka fa tsara le combat. Tsara be le piste vaovao lasa teknika tsara dia milay. Tamin'maly izy nisy olana kely dia androany afakafaka. Lamina tsara ara-potoana tsara foana le izy dia mba aingakaingana izao amorody efa tapitra sady. Eo amin'ny klasy M11 ihany, teo amin'ny larana faharoa no nahitana ny nouvelle avy eo amin'ny club FMMSAM ary nitondra ny BMW. Ity faran'izay voalohany koa teo amin'ny kategoria propulsion izay misy azy. Teddy no teo amin'ny larana fahatelo tamin'ny klasy M11 izay nitondra ny Peugeot 309 izy avy eo amin'ny club FMMSAM. Klasy M11 ihany no misy atsika tao amin'ny larana fahaefatra no nahitana ny Sandy na dadan'i Drew izay nanamora ny Golf Godzang avy eo amin'ny club TMF. 4 minutes 18 secondes 8 centièmes ny fotoana tsara indrindra vitany tamin'izany. Iridzi kosa no nanaraka azy tao aoriana tao izay nifandimby fiara taminy ary samy avy eo amin'ny club TMF izy roa lahy ireto. Herman izay nifandimby fiara tamin'ny Teddy nitondra Peugeot 309 no teo amin'ny larana fahaenina tamin'ity sokajy ity. 4 minutes 23 secondes 14 centièmes ny fotoana vitany ary izy ihany koa ny voalohany teo amin'ny sokajy jeune pilote. Fito manaraka ny Herman dia i Mikady izay nitondra ny Peugeot 306 avy eo amin'ny club ACCT. Ary no farana ny antsa nitondra Peugeot 205 izany klasy M11 izany.
klasy M12 kosa indray ary dia Ianjabobo no teo amin'ny larana voalohany. Nanamora ny golf aty Patois izy ary avy ao amin'ny club Azatana no misy azy. 4 minutes 17 secondes 56 centièmes no fitambaran'ny fotoana tsara indrindra vitany. Narahany Maïka mitondra Peugeot 205 Turbo avy ao amin'ny club Ama. Ary fahatelo dia Iloïc mitondra Peugeot 205 ihany koa. Willy izay fantatra teo amin'ny fitondranany Mitsubishi Evo 7 tamin'ny taona lasa iny dia izao niverina ny lalao izao indray izy ary niaraka tamin'ny Super 5 GTT teo amin'ny larana faha-efatra no misy azy teo amin'ity klasy M12 ity. Na raha ny Sanjy na i Soafana avy ao amin'ny club taxi teo amin'ny larana fahadimy nanamorony Peugeot 505. Soafana izay faharoa teo amin'ny catégorie 2 roues motrices propulsion jereny. Ivony no teo amin'ny larana fahaenina avy ao amin'ny club Azatana ary nifandimby fiara tamin'ny Willy.
namarana ny teo amin'ny klasy M12 i Nitoto izay mitondra ny polo club Asakm. Ny eo amin'ny klasy M9 kosa indray dia i Patrick No Limite ilay mpanamory rookie tamin'ity taona ity no teo amin'ny lalana voalohany. Peugeot 106 no fiaranentiny tamin'ity ary 4 minutes 26 secondes 24 centièmes ny fotoana vitany. Lalao nafinaritra kokoa par rapport an'ilay tamin'ilay voalohany taty satria mba maina ny andro, tsara ny andro dia nafaka naka fahafinaretana tsara. Nisy olana kely boîte de vitesse tsy tafiditra mihitsy ny troisième nandritra an'ilay manche anankiroa fa nezahana fotsiny izay nahavitana aloha dia navita ny zava-dehibe. Ny Jim kosa mitondra Peugeot 106 avy ao amin'ny club MSA no teo amin'ny lalana faharoa. Raha ny Karena sy Jenny izay samy mpanamory vehivavy avy ao amin'ny club Asakm ary nanamory ny Citroën AX. Kategoria 4 motrice indray dia tsy nahitana afa-tsy ny mpandray anjara roa dia i Jacques Ferré no teo amin'ny lalana voalohany ary nanaraka azy tao i Yves mitondra ny Mitsubishi. ID Moteurs sur la route d'Ig vous a présenté Mekamag.